Bene, buon pomeriggio. È vero che altri anni vedere questa sala piena era come impressionante. Oggi è anche impressionante, però di un modo molto più discreto, no? E pensavo anche, adesso ho dovuto fare così raccontando, perché vedo che la ottava volta che ci troviamo amin'izao taona vaovao izao. Taloha feno olona be ity trano ity. Rehefa ohatr'izao ka hafahafa be mahita azy ohatr'izao, vitsy dia vitsy ny masera. 700 taona no nahafatesan'i Masindà François de Sales, ary izay 700 taona izay dia mbola voatazona hatramin'izao ny toe-panahy, ary tsy hoe voatazona fotsiny ihany fa tena araka ny vanim-potoana ankehitriny ary tena mifanakaiky amin'ny toe-panahintsika Salesianina ihany koa. Tamin'ity indray mitoraka ity dia tsy nanoratra boky kely, sahala amin'ny mahazatra aho hoentina maneho na hoentina mampita aminareo ny hafatra mikasika ny teny fanentanana ny Etrenne, satria hitako fa tsy ilainy izany amin'ity taona 2020 sy 2021 ity, noho ny ventikevitra, noho ny lohahevitra izay raisina amin'ity taona 2020 ity dia lohahevitra nalaina tamin'ny toe-panahin'i Masindà François de Sales, ka fantatsika efa tena betsaka tokoa ireo manam-pahaizana, ireo mpikaroka no efa nandinika sy nanoratra boky maro sesehena mikasika an'izay toe-panahy Salesianina izay, ka tsisy dikany mbola noratako boky kely takilana pejy 20. Tena betsaka tokoa ny singa azo avy amin'ny toe-panahin'i Masindà François de Sales ao amin'ny toe-panahintsika, ary raha mandinika tsara, raha mianatra mandalina ny lalam-panorenanareo ianareo filles de Marie Auxiliatrices dia mahita fa tena betsaka tokoa ny singa nalaina avy ao amin'ny toe-panahy Masindà François de Sales. Sahala amin'izay ihany koa ny anay Salesianina Don Bosco, ary tsy latsa-danja amin'izany ny an'ireo fikambanana rehetra atao amin'ny fianakaviana Salesianina. Tsy araka izay eritreretintsika fa tena betsaka tokoa ny singa nalaina tamin'ny toe-panahin'i Masindà François de Sales. Ny manan-talenta amin'ny fanaovana vidéo, satria izy vidéo kely ho asehoko amin'izao fampahafantarana, amin'izao fampitana ny hafatry ny Etrenne 2020 sy 2021 izao. Ireo manan-talenta nanao ny vidéo dia tena niezaka arak'izay azon'izy ireo atao nampiseho izay zavatra nangatahako taminy. Koa aseho eto ireo singa fototra sasatsasany amin'ny toe-panahy Salesianina. Ka tsy isika ny tompon'ny toe-panahy Salesianina, izay ilaina soritana kely fa mpandova fotsiny ihany isika, nandova tamin'ny Masindà François de Sales. Ho hitantsika eo fa ny sasany amin'ireo singa ireo dia tena mifanaraka tsara, mifanaraka tanteraka amin'ny lalam-panorenantsika. Miezaka mandrakariva aho ao amin'ny vidéo maneho ny fifandraisan'ireo singa ireo. Ny singa nalain'i Joany Bosco tamin'ny Masindà François de Sales ka hita ao amin'ny toe-panahintsika. Lavalava noho ny mahazatra ny vidéo satria maharitra eo amin'ny 7 minitra eo. Fa miova kely ny fomba nanaovana azy satria mitantara kokoa raha oharina amin'ny teo aloha ity vidéo ity. Mifanaraka kokoa amin'ny kolotsaina tatsinanana, milamindamina noho ny amin'ny kolotsaina tandrefana izay matetika mirodorodo sy feno fihetsiketsehana. Fa na izany na tsy izany dia tena manan-danja ny lahatsoratra
ka tsara raha jerena amin'ny fitenim-pirenena samihafa. Fa ny tena zava-dehibe amin'ity vidéo ity dia ho hitantsika fa mifandimby sy mifanaraka mandrakariva ny toepanahin'ny Joanny Bosco sy Massinda François de Sales. Mijery finaritra ary.